Vidéo ngany ataonao? Ie. Ah, vrai. De satria moa zany zay a tsy nandeha nanao vacances, tsy afaka nandeha nanao vacances fa mbola kely anaka, de nanao journée récréative kely izahay a tsy lavitra fa eto akaiky eto ihany a. De hitanareo anaty vidéo ny zavatra ataonay zay. Ie, de aty amin'ny mba misimisy rivodrivotra aty moa zany no mandehandeha zay, tsy afaka milomano amin'izao andro mangatsiaka zao ary voavoan'ny sery. Amin'izao koa ohatra miovaova be le toetrandro, dia ohatra voavoan'ny sery daholo ny olona. Mila mitandritandrina kely zany amin'ny hery fiarovana. Toboggan. Youhou! Bon. Is it elephant? Vita di. Yeah! Nitsipinao le vato. Chou, chou, aye chou. Zavatra nalainay zao a, ny zavatra nalainay zao a, ny anahy zao crêpe aux fruits de mer no nalaiko a. Tena matsiro be mihitsy ilay izy sady ngeda be. Jereo kely anie, jereo kely anie ilay izy e. Tena mety ampy an'olona roa na telo ty, olona ohatrinà misakafo, ohatrinà misakafony a. Dia tsara e, matsiro. Tena vao première bouchée dia efa tena trop bon. Ao tsara rapport qualité prix. Le pizza koa tsara. Le pizza koa tsara be. Tena tsara be. Ie. De inona moa zany teneniko? Ny nandray steak frites. Ohatra mahazatra dia ohatra zao le izy. Fa le inona moa? Ny sauté moa? Ny sauté. Pomme sautée, hein. Et les jus de goyave atao koa, hein. C'est trop bon, hein. Marihitra tsara. Et marihitra tsara. Dia matsiro be koa le frites, hein. Karepoka, inona moa le, ahoana moa fitenenana izy? Croustillant. Inona filaza azy, tsy haiko. Ouais, croustillant à l'extérieur dia malemy à l'intérieur. Malemy. Dia ny fahitana dia ny suggestion ako fotsiny zao a, amin'ity ny accompagnement asiana vinaigrette kely, sauce vinaigrette kely accompagnement an'le crêpe, fa le izy matsiro be a, lasa mora mora voky be raha vao le izy fotsiny no hohanina, fa asiana marikivokivy kely sauce vinaigrette miaraka amin'le izy, miaraka atao amin'le salade io, dia tena tsara. Zay zany ny journée anay androany a, enfin après-midi. Dia zay zany ny après-midi anay androany a, tato amin'ny Sky Blue a. Ny dommage kely fotsiny moa mangatsiaka be ny andro, dia tsy afaka miprofite an'ilay piscine tsara tarehy, fa manaraka izay miverina indray a. Bye bye.